Sika de ndondray raha resantsika ny mahakasika ny tody firavalomanana izay zanaky ny filoha marika ravalomanana izay raha malala sy raha mahita amin'izao fotoana izao fa nirotsaka ho ben'ny tanàna ny ao Antananarivo renivohitra ao amin'izao fifidirana kominaly izao taoriny tsy nahafahany andriamatoa marika ravalomanana nirotsaka ho fidinina amin'izay fifidirana ho ben'ny tanàna ao Antananarivo izay ka nanapa-kevitra ny avy ao anatin'ny vonan'ny tim sy ny vonan'ny firaisan-kina izay fa nandrotsaka any tojo ravalomanana mba hozoteran'izy ireo amin'izay fidanana ho ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra izay a ary tohanan'ireo rehetra ao anatin'izay vonan'ny firaisan-kina izay moa itojo ravalomanana ity ao Antananarivo renivohitra ao a ao amin'izao fifidanana ho ben'ny tanàna ao Antananarivo amin'izao fifidanana izay ho atao amin'ny faha 15 volana desambra ho avy izao. Ka ny pisopiso ny mahakasika ny mombamomba any tojo ravalomanana no tanterina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone misainina antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amin'ny sisy tamatamata gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrena moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary fa milohany hidirantsika amin'izay pitsopitso ny mahakasika ny tojo ravalomanana izay a dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Profesora Lula Shamina izay mitady vaholana ho an'ny mpianatra hatrany matotra ny fiarahamiasa amin'ny ONG Mamoha. Nihaona tamin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa profesora Lula Shamina tao amin'ny toeram-piasany ny filoham-pamorona ny ONG Malagasy Mobilisé pour l'Action na Mamoha andriamatoa Ratsimbazafy Yasera Gerardin ny 6 Oktobra 2024 lasa teo iny. Nifantoka tamin'ny famahana ny olan'ny rano eny anivon'ny cité universitaire eny Ankatso ny fihaonana ka nitondra ny fandraisana anjara ho famahana ny olana ny ONG Mamoha. Hisy araka izany ny fidinana ifotony tsy ho ela eny Ankatso iarahana amin'ireo teknisianina avy amin'ity fikambanana ity. Ny ONG Mamoha dia fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana izay misehatra amin'ny asa sosialy izay efa manampy ny fiarahamonina amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny asa sy ny fanampiana. Ka noho izany dia tsy mitsahatra mitady vaholana ho an'ireo mpianatra ny profesora Lula Shamina amin'izao ankehitriny izao a manoloana an'ireo olana izay mianjady amin'ny mpianatra eo anatrehan'izay fijaliana amin'ny resaka rano fisotro madio izay. Any Antsohihy indray tovolahy hitafaty ny antombozina ahina ho namony tena tao Tsaramandroso. Tsy fantatra mazava izay nanjoy ity tovolahy izay tsy fantam-piaviana ity. Olona nikasa hanajangoany amoron-dalana no nahitazy ny antombozina efa tsy misy aina intsony tao Tsaramandroso komina Urbaine Antsohihy no nahitana izany tamin'ny androny 10 Oktobra 2024 lasa teo iny. Voromaro ny fokon'olona tao an-tanàna ny androny fahatongavan'ny mpitandro ny filaminana sy ny mpitsabo hanao fitsirihana ahafahana mampidina ny razana sy mamantatra ny momba azy. Ahina ho namony tena izy ity raha nitombana nataon'ny fokon'olona fa arahantsika eto izay mety hotohiny ity fahafatesany lehilahy izay tsy fantatra anarana tao Antsohihy renivohitra ity. Ndao amin'izay ho resantsika ny mahakasika ny tojo ravalomanana izay zanaky ny andriamatoa marika ravalomanana ary narotsaky ny antokotima ho kandidany ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ao amin'izao fifidianana kominaly ho avy izao. Tantara fohy momba ny tojo ravalomanana sy ny lalana izay nandalovany. Nandany fianarana ambony tao amin'ny Harvard University izay isan'ireo oniversite sangany eran-tany i andriamatoa tojo ravalomanana. Nanomboka ny taona 2018 no nanomboka nisehatra tamin'ny politika noho ny zava-misy tamin'izany fotoana izany ary naneho hevitra matetika tamin'ny hainao manjery ny solotenina any fianakaviana ravalomanana. Ho an'izy mivady raha teo dia anisan'ireo niharan'ny fampihoroona izay nataon'ny fanjakana tetezamita ka anisan'izany ohatra ny fidirana ankeriny DST izay nolazaina fa hanao fisavana tao amin'ny tranony tany andranomanilatra nialin'ny 9 Janoary 2018. Tsy fisavana tsotra nefa no natao tamin'izany fa nisy ny tifitra izay navoany alikan'izy ireo sy ny famakina ny varavarana hoy ny nambarany hatrany. Teo ihany koa nisakoroka teny vato nandritra ny fahatongavany reniny izay niteraka azy
Ramatoa Lalaura Valmanana, Sini Izobavin, Izay Zirgana Zorzieva, Izay Tsinavela hivoaka ny seranam piaramanidina fa noterena sy nisotomina hiditra fiaramanidina hafa makany a Bangkok. Manoloana an'izao fanolorany any Andriamatoa Marc Ravalomanana any Tojo Ravalomanana izao dia nilaza Tojo Ravalomanana tao amin'ny pejiny tao, nilaza manao hoe misaotra ny dadao amin'ny nametrahany fitokisana tamiko ho amin'ny fanarenana any Antananarivo renivohitra. Vonona isika hamerina indray ny hasin'ity renivohitra malalantsika ity ho isatrany. Maro ny ady sy ny sedra efa nilalovana fa mbola eto isika. Isaorana mandrakariva ny Andriamanitra izay mitondra antsika toy ny avy nandresy. Manana tanjona sy fanantenana goavana isika ho fanarenana any Antananarivo renivohitra malalantsika ity. Never give up ho isatrany. Misaotra ny tompo lehibe ny amin'ny fotoana sy tombonandro izay nomeny satria noho ny tsodrano avy amin'Andriamanitra no nahatoy izao ahy sy isika rehetra ho isatrany. Nilazehany koa ny tenany tsy iza moa izany fa Tojo Ravalomanana tamin'ny resadresaka izay nataony tamin'ny mpanao gazety mialohany hirosoana amin'izao fampielezan-kevitra izay ho avy atsy ho atsy izao a fa fahotana ho any marina ny mangina sy tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Averiko fanoroany ho isatrany a fahotana ho any marina ny mangina sy tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Eto Antananarivo no misy tsika koa rehefa sakanana ny iray aminay dia tonga arivo mijoro izahay, ary rehefa sakanana idadanay dia mijoro ny zanak'idady, koa rehefa sakanana i Marc Ravalomanana dia mijoro i Tojo Ravalomanana. Ny arivo lahy tsy maty indray andro, koa manao antsoava amin'ny Antananarivo izahay, ry arivo lahy, ry arivo vavy, mijoroa ary mitenena fa ombantsika mandrakariva ny Andriamanitra. Izay no hafatra izay nataon'ny Tojo Ravalomanana raha ny tafa sy naneho izay hetahetany sy ireo izay maharary azy avy ao anatiny tamin'ireo mpanao gazety tamin'iny herinandro lasa iny a. Izany Tojo Ravalomanana izay zanaky ny Andriamatoa Marc Ravalomanana no sady kandida ho ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ao a, izay natolotry ny antokotimma ary tohanany volan'ny firaisankina amin'izao fotoana ny fifidianana ho avy izao. Manoloana izay fanonkevitry ny Tojo Ravalomanana izay moa dia hita fa nihorakoraka sy faly avokoa ireo rehetra izay mpomba ny Marc Ravalomanana sy ny antokotimma izay a ao Antananarivo renivohitra ao amin'izao fotoana izao a, ary faly dia faly izy ireo fa mbola navita nanolotra kandida ho ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ao a ny antokotimma amin'izao fifidianana kominaly izay ho atao atsy ho atsy izao. Etsinkilan'izay dia tena hita fa faly ihany koa Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'izao zanany lahy izay narotsaka izy ireo kandidany ben'ny tanàna izao. Ka noho izany dia miara-mientana ary miara-misalahy ny avy ao anatin'ny volon'ny firaisankina izay a sy ny antokotimma amin'izao fotoana izao mba hampandany an'i Tojo Ravalomanana ao Antananarivo renivohitra, satria izay mantsy ny tena hetahetan'izy ireo a, ary izay ihany koa ny tena tanjon'ny antokotimma sy ny volon'ny firaisankina ny mba ahazoana ny tanàna Antananarivo amin'izao fifidianana kominaly ho avy izao, ary hiezaka izy ireo a hanao ny tsaratsara hatrany a sy ny amin'izay fanomanana ny fampielezan-kevitra sy ny maro hafa izay mba hahatonga ny kandida izay natolotra an'izy ireo a ho lany soamantsara amin'izao fifidianana kominaly izay ho atao atsy ho atsy izao. Izay sy izay moa no masaka azo naroso tao anatin'ity video ity tompoko lasy tompoko vavy. Misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba hahafanareo manaraka tsy tabaka ny video izay lefa nimisisisy tao anatao tagasy. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa. Thank you.